Misy zavatra tsy maintsy ho teneniko an'i Dada. Fa inona no nolazain'lah? Tsy maintsy mandeha miala lavitra eto izay sy Princia. Dia hainao izany misy an'i Mireille sy Lily? Aoo! Mireille ihany no fantatro. Izay Lily Lily anareo any tsy tsy misy idirako mihitsiny. Ka ho atoronao anay ara ve misy an'i Mireille sa tsia e? Hein? Humm ok raikitra izany. Raha vao tsika mankany. Humm. Tonga dia zao dia zao. Zao dia zao fa tsisy reva avy eo zany. Ary taiza nahitan'i se an'iny e? Za nge ry se efa mba mikarama e. Hay. Se moa mifanerasera tsara amin'i Joela? Joela? Ah, i Bema no mifanerasera aminy matetika. Za manko niaraka tamin'i Princesse Tsanta foana. Azon'i se? Dia raha araka ny henon'i se dia ohatrohatry ny ahoana ny toetrany? Ohatry ny naheno hoe misy exposition sarin'i Marie Alice ato. Efa vita ilay izy. Efa vita? Efa vita. Dia dia tsisy sary intsony ve? Tsisy sarin'i Marie Alice na ohatr'izany? Ity izao misy kely afaka jerenao. Ireo sisa no misy ato. Hey, merci. Ie tompoko. Tiavako anao tsy notambazana fa vokatry ny fo tena tia tokoa. Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha sao tsy mety eo indray zay atao sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo, mety eo, tsy mety eo. Reçu. Aiza ndry? Efa miteny an'lah fa tsara be ny journée androany. Ity Lily. Ndeha ho any aho zao. Lydie! Lydie! Mireille! Tatie Mireille! Tsy azonao aleha any. Ka misy, misy. Ah, tsy azonao aleha any ka. Inspecteur. Bonjour. Aiza? Ndao e. Ndao. Eh! Ianao efa teneninao foana hoe tsy azo idirana ao ato, ianao mbola miditra ihany. Ndao ianao mivoaka. Ka, ka za mbola. Mivoaka ka. Waouh! Lily! Ela an! Hum! Elaela mihitsy ndry izany. Hum! Fa za ve miany any aminao e? Teto, teo, tena teo mihitsy, teo izy no nafatotra. Fa enao ty ve aloha tia mitehy mijery tour de magie e? Inona no idiran'izany? Za manko tia mijery be an'ireny. Hitanao? Hitanao le mi-tourne coffre iny? Misy olona atsofoka ao anaty coffre an! Atsofoka ao le olona dia dina gadanany ny coffre avy eo. Mitodika any amin'ny public ny magicien. Manisa telo izy, un, deux, trois. Sokafana amin'izay ny gadana. Tsy hita tao ilay olona natsofoka tao anaty coffre. Ary koa ve aloha izany e? Ohatr'izay koa no nahazo anao. Lily izany natsofoka ao tato ilay coffre. Rehefa nosokafanao ny cadenas avy eo dia nankaiza izy? Ka tamin'ny fotoana niarahanay anie tsy fantatro hoe izy ny Lily e! Niaraka? Tsy mi-excuser ny zavatra nataonao izany e! Dia ho gadrainao izany fa iray tsikombakomba taminy? Aza miteny an'izany aloha ianao fa tsika ary mbola tsy nifampiresaka tsara akory. Dia nankaiza izany Lily? Koa ianao ary nanidy azy tato koa aiza izy izany? Tour de magie rehetra anie misy ny secret-ny e. Efa lasa izy izany. Dia lasa aiza ary izy izany e? Dia ahoana? Efa ela moa izy nipetraka tato aminareo taorian'ny nahafatesan'ny tompokovavy e? Dia izay izany. Izay no nahatonga azy tafatsoakako. Hitany daholo ny issue ato an-tranonareo. Izay Monsieur Hery fa velomana. Hoe mbola tsy tonga foana ry zareo? Ha? Ho avy eo foana izy e. Shhh. Grave anie izany. Ary raha hatsahatra an'ireny dia ahoana izany? Hein? Dia alao tratra amiko. Hoe tena tsy taitra amin'ny raha zao eh. Lily anie no tena grave, tadiavin'ny polisy iny. Tsy haiko izany. Fa zao e, Lily iny fa fa manasipa? Hum? Anontanio an'azoko. Sady tsy haiko hoe fahafaham-pirina ianao izay niresaka anah an'izany. Hitanao ity tiana eny amin'ny tarehinao raha mbola maheno an'izany zavatra izany farany aho. Rehefa tianao izy dia andana erao fa mandreraka. Azafady akia. Ve ianao ty mba saro-piaro amiko avao zany? Indra. Polisy angamba. Na Lily anao. Fa inona izany e? Mpanjaka vaviko izany Lily izany. Io Lily anao io. Eto koa mba saro-piaro. F'inona koa ty mahazo anareo e? Ka jerena fotsiny koa ve aloha lafa tsy atsangana e? Lozana mety. Efa marary tongotra mbola mi-style be amin'ny talon be ihany. Atsangano ah. Ao e. Io mamanareo misaro-banina aky. Abatao ka. Nareo koa mavesatra be. Zay nga. Moramora Ravalona. Bonjour. Inona le nantsoinao anah? Bonjour, salama ianao? Hum, ary ianao ça va? Salama ka. Tsy azoko mihitsy. Inona izany le ampanantsoinao anah hoe tongava aty iny? Tsy tiako ianao. Aa, tsy hoe tsy hoe tsy tiako ianao hoe. Fa inona le tianao tenenina e? Tiako tenenina dia tsy tiako tsy tiako ianao raha le hoe. Raha hoe miaraka tsika? Ie, zay. Merci. Dia inona izany ilay tadiavanao anah ary e? Ah ka, tiako tsika raha mba hoe raha mba hoe namako ianao e, mba hoe mpinamana tsika e. Fa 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 inona izany no fiheveranao antsika hatramin'izay? Ka. Eny e, hum, mpinamana tsika izany. Mahay milalao karatra ianao? Nga ianao nitondra karatra? Ie. Ianao zany mitondra karatra foana any am-paosinao any? Ah, ka. Niaraka tamin'ny namako aho teo dia saika nilalao karatra ianao, izay no niantso ianao dia adino taty ity. Ao nge e. Jereo tsara. Io tsapao. Hum. Ary ianao mahay an? Efa ela be zany ianao nahay an'izany? Izany zany le hoe magie? Ah, mba mpanao animation kely spectacle mba fidiram-bola kely e. Hum, sambatra be ianao. Hum. Fa tsy namaly anah ianao teo tamin'ny nanontaniako hoe ça va ve? Dia maninona? Fa ahoana? Misy problème angaha? Hum. Tsy dia tena hoe problème be fa tsy salama aho. Namako ohatry ny manana problème daholo dia izaho aty ohatry ny mipetraka fotsiny. Humm, fa ahoana? Hitanao, lava be ilay izy raha ho tantaraina. Fa en gros an, misy mitady hamono Princia. Izay Lily izay. Princia? Izany ve tsy laniny vetivety? Fa tsy any anie hoa ilay izy e! Sady ilay izy koa olona be dia be fa tsy hoe olona anankiray hoe Lily irery fa be dia be ry zareo mitady hamono an'i Princia. Dia aiza zao zany Lily zany zao? Tsy hiteny mihitsy e! Tsy hiteny e! Aiza ianao e! Ka ianao afaka hankaiza amin'io sao dia haratra fahatany eo? Rehefa tsy hiteny dia eo ary aloha e! Fa maninona aho izao no entinao taty fa tsy tonga dia nentinao tany amin'ny polisy? Sao ary toa niteny izy ny farany? Nanontany zavatra anao anie izaho e! Valio. Dia maninona anefa raha nanontany ianao? Valio ako. Hitanao? Za zao nieritreritra hoe tsy hiditra anatin'ny fiainanay sy Princia intsony ianao. Nefa mbola io ianao, manakorotana. Azonao ilay izy? Tsy voatery izay zavatra tiantsika no mitranga. Ka ahoana moa za forcer-nao hamaly fotsiny? Te haninona anefa ianao? Hamono anah? An? Tsy hamono anao e. Raha ny zavatra nataonao ireny an, tsisy dikan'izany ny andehanana any amin'ny polisy. Fa za tsy hamono anao. Tsy hanambany tena amin'izany mihitsiny aho. Koa dia mbola malahelo anah dia izay no tsy nitondrana anah tany amin'ny polisy. Hum? Kala Lily. Kitaka. Mody izany tenitenenina eo. Tsy mahavaly ny fanontaniako mihitsy anie ianao e. Hoe ahoana? Inona? Inona hoa ny antony naka nitondranao anah aty? Fa sa hampijaly anah? Ho ampijaliana? Ah, raha ny tena mety aloha dia izay mihitsy no sahaza anao e. Izany hoe ny anaty rà-tsika tsy mitovy, izaho tsy hanao an'izany. Chanta, tsika sy ianao anie mbola afaka miverina miaraka e. Ianao anie tiako fa Prince fotsiny no tsy tiako. Ka hitanao ny olana, ny olana kelin'izay izao an, za ohatra no tia an'i Prince ahy. Dia manofisa atoandro ary. Indrisy mantsy. Eo ianao aloha fa tsy ma. Eh! N'aiza n'aiza misy an'i Princia a! Tsy maintsy ho hitako izy raha mbola za koa ny za. Ary fantatrao ny zavatra hitranga rehefa hitako izy. Bye bye. Oui. Azafady manelingelina. Nisy an'ity taratasy ity ho anao. Avy amin'iza? Tsy haiko fa hoe ho an'i Mademoiselle Princia Rakoto hono. Lehilahy sa vehivavy no nanatitra an'ity? Vehivavy. Ohatry ny ahoana? Avy amin'ny studio Mahefa izany. Fa angaha tsy hoe tsy hainao indray hoe avy amin'iza ity? Eny e, merci. De rien. Nahazo taratasy tany amin'ny studio Mahefa hono ndry. Rehefa tonga Princia tonga dia miditra fotsiny. Izany hoe manao break kely tsika dia anazy rehefa avy eo. Ay. Mazava? Eny tompoko. Matoky an'lah a? Mahazo matoky anao ka. parfum. Bonjour. Non, non, tsanka. Inona moa saika teneniko teo? Aleo izy zay mba hiresaka kely Joe, mandrosoa elah fa misy zavatra resahiko anazy. Tsy maninona? Hay, tsy maninona ka. Ao lesy. Ao eto. Tsisy inona indray? Ary manao ahoana fa fiainana? Princia, ça va ka, ça va fa zavatra hafa mihitsy no niantsoako anao. Lily nge ao e. Inona? Ao izy ao ambadika ao. Fa maninona ao? Fa ahoana? Inona izany nataony ao? Tany amin'ny dadan'i Princia hamangy anazy aho, dia hitako tany Lily. Azonao? Dia rehefa hitako izy tonga dia nalaiko haingana fa raha mbola tafa taraikiraiky tao iny aho. Tany amin'ny polisy teo, nentin'ireo tany amin'ny polisy teo. Tsy azoko mihitsy izany, tadiavin'ilay hoentina aiza izy izany? Aa, hoentina aty aloha izy fa mila faizina kely io e. Tsy polisy izany mihitsy ny vahaolana amin'izao. Aleo aloha izy aloha faizina kely eto. Sao dia hanaonao foana ary elah ty? Ka. Ka zany ange niantsoako anao e. Mba iarahantsika midinika hoe inona ny atao anazy, ahoana ny atao. Ka tsy ny fanidilana azy ao mihitsy aloha vahaolana amin'izao. Aiza izy? Efa hoe ambadika ao izy fa ianao kosa. Ndana aloha elah mankany amin'i Joe. Ndana fa za hitady vahaolana momba an'izany. Ndana! Dia dia ahoana rehefa hitanao tenenao a? Ah ndana fotsiny dia antsoiko elah avy eo ndana. Ahoana? Allô? Maninona? Tsy haiko raha tokony hoteneniko an-dry izany. Fa raha le fanazavan-dry iny ohatran'ny hoe miara-mipetraka aminareo izy. Dia maninona? Izany ve dia tsy azon-dry e? Raha sanatria izy tezitra aminareo, dia atorony any ny misy anareo dia ahoana? Eny e! Ok ary e! Manahoana tompoko? Manahoana ry sera? Anadahy Katy aho. Ay! Tsy izany fa saika hanatitra an'ity taratasy ity aminao. Fa inona hono ity? Mandalova hono ianao any amin'ny biraony e. Hay! Ohatran'ny efa nahazo ohatr'ity za taloha. Ity nge tsy nampaninona raha ohatra dia convocation no nalefany e. Dia efa nety. Monsieur Hery a! Matoa zany nalefany taty fa tsy ny manampahefana dia tsy convocation aloha iny zay. Aleo ngamba atao hoe Katy manokana no niantso anao. Ka zay indrindra no tsy azoko. Tokony mba niantso, tokony niantso anah mihitsy izy. Izy anie vao hankeo maraina ny teto e. Katy sy mahazo ny fiasan'i Katy tsika. Nefa amin'ny farany mahomby foana. Fa ialahy ty moa zany naman'i Prince e? Aa. Tadidiko mantsy tamin'ny tamin'ilay fandevenana iny. Ie. Namany aho ka. Fa aleo ngamba aho hangata-dalana kely Monsieur Hery a. Hay. Ie. Ka tsy hisotrosotro zavatra ve aloha vao handeha sa? Aa, aza misahirana ianao. Aza Tena marina? misahirana. Ah, tsy maninona ka. Ie. Eny ary e, voaray se ty a. Aa. Misaotra. Veloma ary. Eny ary. Ry mama! Tratra anie Lily e! Tratra ahoana? Tratra ahoana fa tratrako? Aiza izy ary izao? Any amin'ny tsanta hono. Any amin'ny tsanta? Any amin'ny tsanta. Fa nareo ve ahoana e? Fa iza no nahafantaran-dry an'izany? Joela. Ahoana koa nahafantaran'i Joela an'izany? Ka izy ihany izany ko. Tena sûr amin'izany ve ndry? Joela ange ka mbola tena tsy azo antoka e! Mbola tsy fantatra marina hoe miaraka am- amintsika izy sa miaraka amin'i Princia? Miaraka amintsika. Matokisa ianao ny teniko. Tena sûr amin'izany aho matoa miteny an'izany. Dia ahoana aloha izany ny ataontsika? Avelao izy ho any, ny sitrapony ny azy. Hein? Fa hoe avelao izy ho any fa izy no tsy te hitandrina. Ka raha atorony amin'izany ny misy antsika dia inona ny atao izany? Miala ato indray tsika ko. Aa! Tsisy mialaala izany intsony eo. Rehefa ato dia ato. Izao ary e. Mahita hevitra aho. Raha tena sûr ndry fa côté antsika Zoela, dia Zoela asaina mamoaka azy. Chut! Tsy vitany izany. Vitany izany e, aleo aloha jerevana hoe tena côté antsika marina izy, dia asaivo ataony. Ok ary. Zay Mahefa a! Araho tsara le instruction nameko an'lah iny a! Zay a! Princia! Bonjour. Ndao, ndao mandroso aty aloha. Merci kay namaly ny antso e. Misaotra anareo niantso. Ie, tsy misaora. Inona izany ilay ho resahantsika eto? Ny zavatra mahakasika anao sy ny zavatra rehetrarehetra momba ny iainanao hatramin'izay no resahantsika. Ah. Ary aiza Zola koa nantsoina? Ay, nantsoina izy, ni-intéresser an'i Monsieur Ricardo. Ah. Fa alohan'izay hiresaka aloha izay sy Monsieur Zola dia avy eo aho miantso anao fa mahazo toerana alohan'izay zavatra izay. Ay, ok ary. Le ao tsara le micro a. Ao tsara. Vérifieo tsara. Ao. Anareo ary a. Dans trois, deux, un, top. Salama daholo tompoko, androany indray isika dia hiresaka ny momba ny Prince Rakoto, olona tsy zohiana amintsika izany. Fa alohan'izay dia hiresaka amin'i Monsieur Zola aloha isika. Miarahaba anao Zola. Miarahaba anao a, miarahaba amin'ny mpanaraka anay amin'izao atoandro izao. Raha araka ny raharaha heno izay ianao anisan'ny tafiditra tao anatin'ny raharaha i Princia, Lily ary Tsanta. Marina ve fa niaraka tamin'i Madame Lily ianao? Allô? Inona ary ity miantsoantso ity efa hoe za ihany no miantso an-dry fa mba mailo aho. Hein, inona izany azoko atao amin'izany? Ha? Azafady, azafady akia fa manapaka ny appel anao. Somary zavatra jerenay sy Joe kely a. Dia avelako eto ianao, ianao sy ny trano. Hum? Fa ho aiza nareo? Resa-dehilahy zany e. Zavatra jerenay e, vetivety fotsiny. Inona ary ity? Hay, ndana ary e. Vetivety fotsiny a. Eh, ianao sy ny trano avelako eo a. Ndao lesy e. Manina ny ataonao eto? Misotro rano aho. Misy adino ka? Ay. Ah, zany lakile an'i Joe zany hono. Ah. Be ho an'ny zaza very. Ah! Za aza anaovan-dry vavy ohatran'izany a! Raha tsy za tsy tafavoaka teto ndry. Aiza ze tafavoaka eo? Teneno ihany aho fa ajanoko eto. Ao hoe tonga amin'izay. Ndana ry mandeha. Ndana hoa! Andana! Ambarako ampahibemaso eto a, fa za tsy nanao ratsy an'iza n'iza na dia fantatro ary hoe nanam-pitiavana an'i Princia za. Dia amin'izao izy milaza fa tsy ianao no nanafina an'i Lily? Manao azafady kely ramose a! Za tsy hanao an'izany velively. Teny fotsiny izany Monsieur Zola. Za rangah tsy. Break, handray an'i Prince Rakoto tsika fa alohan'izay hanaraka pub kely ary e. Fa ahoana koa ireny fanontaniana ireny e? Miala tsiny Monsieur Zola fa izay mihitsy no anatin'ny questionnaire-ko. Ka na zara ary mba fidifidio ilay izy dia izany ve ny andeha hivoaka any? Tena ilana tsiny Monsieur Zola. Ah salut Princia. Bonjour Ella. Zao a. Anjara ndry zao. Tandremo tsara ny valim-panontaniana a. Zay. Zay, ty saika adinoko marina. Rahampitso anie za mandeha e. Andeha ho aiza? Ho any Dubaï za fa misy projet ataoko zay. Dubaï! Sérieux? Dia dia firy volana? Antsoiko amin'izay Prince. Prince Rakoto, afaka mandroso amin'izay ianao. Zay a! Tandremo tsara valim-panontaniana. Ie, Ok. ok, ok. Bye bye. Bye. Anareo ary an! Cinq, quatre, trois, deux, un, top! Miverina eto indray tsika miaraka amin'i Princia Rakoto. Miarahaba anao Princia. Manahoana Mahefa dia miarahaba ny olona rehetra rehetra izay mijery amin'izao ora izao. Ça va tsara ndry? Inona Ça vaovao? va. Zay aho saoko. Any indray aloha Lily dia miandry izay hipotrahany eo. Tato ho ato izay naheno hoe vita soamantsara ny raharahanareo sy Tsanta? Ie, vita soamantsara. Félicitations. Merci. Azafady, iza moa manao questionnaire anareo? Monsieur Ricardo ka. Tato ho ato izay naheno hoe lasa nifanakaiky nareo sy Monsieur Reddy. Lehilahy anisan'ny tafiditra tamin'ny afera halatra tamin'ny 12 mey 2017. Vie privée-ko angamba izany an. Ohatran'ny hoe manontany an'i Monsieur Ricardo aho hoe marina ve fa anisan'ny nanao an'ireny complot tamin'i Monsieur Haja ireny izy mba hiverina ao amin'ny société an'i Monsieur Ratrema? Eh ok, fanontaniana manaraka, marina ve fa niaraka tamin'i Monsieur Hery dadanao hono Madame Lily? Tamin'i Monsieur Hery dadanao hono Madame Lily? Hono! Nareo zany dia mino an'izao honohon'olona rehetra rehetra izao? Mbola misy dikany ve ny toy amin'ny fanontanianao ao sa ahoana? Eh, afaka mamaly fanontaniana manaraka ary ve ndry e? Efa fanontaniana ihany izany fa alefaso ny fanontanianao valiana e! Euh, ianao hono namono an'i Madame Mialy, inspecteur taloha? Aleo angamba aloha hajaina kely ilay anarany an! Olona efa maty ny resatsika eto. Dia faharoa, légitime défense ny zavatra nataoko. Légitime défense? Tsy ianao no niady taminy raha ny zavatra henonay fa Mademoiselle Cathy. Miverina amin'ilay teo ihany izany. Honohon'olona fotsiny ny resakareo. Rapport avy amin'i Mademoiselle Cathy izany. Ary ianao? Hum? Raha ohatra ka misy olona mifamono eo amasonao eo, dia ny iray izany ny namanao, dia misy basy eny an-tananao par précaution. Dia hiandry olona anankiray ho faty ve ianao vao hanao zavatra? Dia avy eo ohatra ilay olona anankiray miady aminao amin'izay, dia fatinao amin'izay ilay olona avy eo, dia eo ianao vao accepter hoe légitime défense marina iny? Break break. Ah, hanaraka pub kely ary aloha isika. Mahay ndry ka. F'inona ary ireny zavatra ataonao ireny? Mamaly ny fanontanianareo aho. Mazotoa. Tsara kosa izy teo a! Maharani-tsaina be izy. Tssy! Tsy mila diffuser-na iny! Fa ahoana Manala monsieur? baraka antsika fotsiny. Efa hitan-dry angaha misy amin'i Lily? Efa voatitra elahy ve aloha ilay taratasy e? Ie, efa ka. Reraka aho lesy e. Raha elah manko miaina ny zavatra iainako amin'izao. Za ary re no jereoko. Tsy za akory no manao ny asan-dry nefa jereo re ny traumatisme-ko. Tena mankaleo be lesy ilay izy. Indraindray ohatry ny tafieritreritra ny tenin'i Dada ihany. Hoy sao dia tokony hiala amin'io asako io ary aho e. Fa ndry ve adala e? Tsy mbola nisy inspecteur ohatran-dry izany mihitsy nge. Ekeko hoe miombon-kevitra amin'i Dada aho indraindray. Fa le ndry hiala amin'ny asa kosa aloha aa tsy mety. Efa hitako amin'izay mantsy ny capacité an-dry. Nahitàn-dry hoe taiza taiza Lily, taiza Naval, taiza Miray. Sady fa zao, tsy hoe mamoa fota-mandry aho an, sanatria. Fa raha tompoko vavy Mialy moa? Ie, Mialy. Raha iny no teo amin'ny toeran-dry nanao an'ilay action. Humm. Aza manao an'izany kosa lesy e! Fa maninona? Ndry ary ny memeko. Mangina! Ary mba nanahoana ary Princia an'izay? Amiko lesy tsy mety mihitsy ny sarahan'izy tsanta toerana. Fa ahoana? Tsy amin'izay kosa ve mba sarotra amin'i Lily ny mahazo an'zareo? Fa iza miteny an'lah fa misy lieu sûr amin'izao resaka Lily izao? Leo ny momba an'iny vehivavy iny a! Sady tsy tiako mihitsy. Courage tsika, tsy elah rery no tsy tia an'iny. Ehehehe Eh eh Mba mijery lera Fa taiza ianao? Mbola tany amin'ny namako aho. Zoelah Mba mikotrana ve ianao ity fa ataonao fa moramora ve ny zavatra miandry anao eny amin'ny temple eny? Ah, haiko izany ry dada. Za zao reraka be, za mila maka aina. Lily a! Lily? Lily? Le fahavalonareo? Fa nga tao, fa nga tato zany? Nidiko tato. Tratrako izy de nidiko tato. De zao, jereo kely, tsisy eo intsony. Ataovy sérieux. Ary Joël zany aiza zao? Ka zay mihitsy ny zavatra tsy azoko e. Najanontsika tato izy a. Lasa tsika, miverina tsika sady tsy eo Joël no tsy eo Lily. Tao nge zany e. Ndao nge tao. Teo. Teo izy teo e. Ah, ty. Dia sanatria ve? Tsy haiko ilay izy e, tena tsy haiko. Mandreraka. Tsy mandeha mihitsy koa ny telefaonina. Zany ve? Aleo rangahy jereko any an-trano any e. Olon-tia!